Ireo vadina Zandary teny Fort du Chêne nahazo toerana vaovao ampiarina ny agriculture biolojika ny Elilola-ny Green University. Santionany amin'ny vaovao patra atolotra Bertrand Ranavy-Manana ireo. Dia falmeraba ny bijery ny vaovao-paritra manerana ny nosy isika mianakavy ary dia faly miaraba manokana ny Andriambavilanitra izay nakalaza ny andro eran-tany izay natokana ho an'ny vehivavy izay samy nakalaza izany androany. Iopana amin'io vaovao ny varomaritra tokoa moa zany ny vaovaontsika amin'izao takariva izao. Nefa mialoha amin'izay aloha dia iresaka mikasika ny vaovao momba ny toetrandro isika. Misy andian-drahona matevina ray maso mitoetra amin'ny ranomasimbe Indiana any amin'ny 500 kilometatra atsimo atsinana ny Tomasina izay mipaka hatrany amin'ny faritry aloatra Mangoro atsinanana vatovavy fitovina ny matsiatra ambony hatrany atsimo atsinanana sy anosiny. Mbola itoy ny orana mikija rano tafidrivotra indraindray any amin'ireo faritra ireo ao anatin'ny 2 na 3 andro eo. Izany dia iangaviana ny mponina amin'ireo faritra ireo mba samy hitandrany amin'ny mety fiakarany renirano na koa ny fiotsaky ny tany. Ireo mpanjono any amin'ny morotsiraka atsinanana avy an-talahatra ny Tolaniarmo dia iangaviana mba hitandrana mafy vokatry izany araky ny vaovao izay nampitandrareo eo amin'ny sampandrarah misahana ny fanaraha-maso ny toetry ny andro. Ny vaovao ny valomaritra dia raha ny fikarakarana ireo marary etsy be filatanana no nataon'ireo vehivavy antoko mitsara sy ny soimbonana etsy be filatanana zany isan-taona dia mba niova filatro kely izy ireo tamin'ity indray mitoraka ity satria dia teny ambomanga kely izy ireo no niala voly araky ny vaovao tanteriny Fia Andrianarson. Fotoana natao ialana voly ny valomaritra ho andreo Andriambavilanitra mpiambany ao amin'ny vehivavy antoko ny tsara sy ny soimbonana ao be filatanana. Ivondronandreo mpiasa etsy be filatanana ato anaty faritra Analamanga izy ity. Nisy mony lalao maro samihafa natao tety Ambomanga kely amin'izao andro eran-tany natokana ho an'ny vehivavy izao. Raha 5 taona izao nisy ny fikambanana dia sambany ny fiovana toy izao. Ny tanjo fikambanana dia ny fikarakarana ny marary sahirana izay miditra ato amin'ny hôpitaly be filatanana. Ny tanjona faharoa dia fanamafisana ny fifandraisan'ny vehivavy mpiara-miasa ary ny fifankatiavana. Dia tamin'ity taona ity zahay mba nisitaka kely zany nankalaza ny valomaritra no atao fitsangatsanganana. Natomboka tamin'ny fampampiavana ny fotoana ary nofaranana tamin'ny lalao ara-panatanjahantena dia ny basketball. Fa tetsy amin'ny SMS Sonirana kosa ny Interclub féminin no niaraka ny korana ihany koa nefa napita loha hevitra goavana mikasika ny rano izay nentin'izy ireo moa dia hoe sarobidy ny rano fisotro izay no fanitanana nandritra io antsika io. Fia Andrianarson ihany. Club de service Misadine no ndray feo teto amin'ny SMS Sonirana nahitana une association d'amitié franco-malgache ny accueil Madagascar Femme, ny Inner Royal Group, ny Soro Optimiste Madagascar ary ny Wednesday Morning Group. Ramatoa Liliana Somayenina no filoha amboninahitra teto no tronindreo Andriambavilanitra modely samihafa izay mijoro hatrany ary mampiseho ny zon'ny vehivavy na tamin'ny lahateny natao na tamin'ny hetsika maro samihafa natao teto dia samy naneho ny mahasarobidy ny rano araka izao fanazavana izao. Misy problème be ny rano amin'izao oro izao indrindra amin'ity changement climatique sy ny ritra ny rano dia nafatika tamin'io zany le izy mba misy zany zavatra alefanay amin'ny olona rehetra hoe raha mba misy azo atao mba anaova koa momba ny rano zay zany. Dia le rano io zany satria fahafantarana azy hoe raha voaratsy le rano na inona marary mahafaty mihitsy ny ary dia mbo io zany ohatrany hoe anjara biriky kelinay raha miolotra amin'ny objectif ny Nations Unies hoe mba latsaka ho 50% d'ici 2015 ny olona tsy manana accès à l'eau potable zany. Ira sy ny Malagasy miaro fanentanana momba ny fahasarobidin'ny rano fisotro moa no nandrafitra ny hetsika ara-javakanto nandritra ity tontolo andro ity. Ireo vehivavy tsy fantatra fa miasa mangindra ireo no nomena ny sehatra avindrindra androany tamin'ny etsiketsika ara-kolotsaina izay nikarakarainy ny kabine Rakitamanga tetsy amin'ny Mosée Rakitamanga
avaratra ankatso etsika mikasika ny valomarsa ihany io andeha arahantsika izany vaovao zany raha-behivavy no tety saingy tsy vehivavy vehivavy fotsiny amin'ny mahafanaka malemby fa andriambavilanitra amin'ny tanandraikitra lehibe ao anatin'ny fiomanana izay veriny mozy araketamanga fa miendrika ny asina ho an'ny vehivavy amin'izao valomartsa andro eran-tany ho azy ireo izao samba ny musée raketamanga zany nanao zao fankalazana zao ny antony dia ny loahevitra ankalazaina amin'ity folo sy roa arivo ity amin'ny musée iraisy amin'ny pirenena ary eran-tany izay mahamambra ny musée raketamanga dia ny lohateny hoe ny musée sy ny fiarahamonina mirindra ka resy lahatra zany fa ny vehivavy dia toejanahary voajanahary ao aminy zany hoe fiarahamonina mirindra izany efatra amin'ny roapolo taona no efa nisy ny mozy araketamanga teto avaratra akatso ary roa taona lasa izay no avozina ity trano ity izay mirakitra ny ela sy ny tahirin-tsaina vokarindreo avaram-pianarana sy ny mpanakanto ary ny indostria malagasy raha matoraketamanga lalaomonina norina azy ity tamin'ny 5 jona taona 1970 hitsimbinana ny mpianatry ny université eny amin'ny anjerimanontolo fa fanadiovana fobe kosa no etsika ny vehivavy tetsy amin'ny commune ny Sovna Atsimondrano ary tena tratra efajato mahery izy ireo no niaraka teny androany maraina araka ny tatitry ny namana anjara soa Alvolonina sy Ange Rakotoasoa ao amin'ny TVM eto Analamanga fandravonana sy fanadiovana ny tokotanin'ny CEG vao hotokanana io no etsika nentin'ireo vehivavy ao amin'ny commune Soavina Antananarivo Antsimondrano nankalazana ny fetin'ny 20 mars izay notaren'ny fikambanana reny malagasy miaraka amin'ny kosamina sy ny ben'ny tanàna ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fanadiovana lalana sy ny tanàna fa ny tena nampiavaka ny fanamarenany 20 mars tany Soavina dia ny filazan'ny tompony andraikitra ao amin'ny commune ny fanamafisana ny ady atao amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy mamofady malary zanaka mampijaly zanaka tsokadidy jalamambola ko satria mampirafy ny lehilahy dia ambeny vehivavy mivola fa tsy hoe tombody ao fady aman-janaka ao anatin'izany efa misy ny rafitra ifampifezana ao anatiny raha sy mifokotany ny fandaminana ho an'izay rehetra ka azo alamina ny anatin'ny fiarahamonina raha ohatra moa misy tsy fahavitany any amin'ny komity ny falemana na ny vaomerana anatin'ny fokotany dia alefa avetrany ateny komina ny raharaha ka alefa hodiniana ao anatin'ny filan-kevitra satria ny filohan'ny filan-kevitra zany no tompony andraikitra amin'izy ireny rehefa tsy voavahan'ny filohan'ny filan-kevitra ny raharaha tahaka ny reny dia ny ben'ny tanàna avetrany no mandray an-tanana ary aorinan'izay moa dia alefanay any amin'ny gendarmerie pirenena na ny polisy ireny raharaha reny ary manina fa atao anatin'ny commune zany izay raha ataoko eto ao anatin'ny telo volana no diavitsika izay dia azo lazaina fa nisy teo amin'ny 7 teo no voaterina rehefa nay no miraharam-pitsarana satria tsy voavany olona ary matetika moa ireny tranga ireny dia miaingy avy amin'ny lehilahy no mahatonga n'le herisetra atao mina vehivavy ary izay zay tsy ekenay mihitsy ny fanaovana an'izany vehivavy efajato anatin'ny fokotany 5 no nandray anjara tamin'ny etsika isam-bolana dia efa misy ny etsika hafa fanaon'ireo vehivavy ireo toy ny fiaraha-mientana amin'ny fampitaizana ara-pahasalamana sy ny fiainana andavanandron'izy ireo miaraka amin'ny fikambanana reny malagasy sy ny kosanina hatrany mendrika ao alaintahaka ny fihetsiky ny vehivavy 20 mars dia ny Sovna eo amin'ny fikarakarana sy fanadiovana ny tanàna ary dia entanina ihany koa ny faritra hafa sy ny commune hafa mba hanao tahaka ireny fa notokanana tamin'ny farany herinandro teo ny toerana fanaovana fampiarana momba ny agriculture biologique ho an'ny IELay Lorany Green University raha ny ety soraka aloha zany dia ny théorie izay no natao ary teny andakana kosa ny pratique araka nataony ny namana Fiandre Narson izay nanaraka akaiky zany vaovao zany lanonana rososina ny an'ny IELay LGU na English Language Institute Lorany Green University teto andakana andaniny fahatsarovana ny iray mpiana-sekoly dia ny Père Henri de Lolanier angilany kosa ny fitokanana ny toerana fanaovan'ny mpianatra ny université fampiarana momba ny agriculture biologique sy ny écotourisme ty andro an'ity koa zany dia entinay manokatra ny taom-pianarana 12 efa taona maromaro ihany ny nisiny Lolanier Green University izay natsanga ny Andriamatoa Hamona Randriamahary ary mbola mitoya hatramin'izao tsy vita indray andro moa ny fandalinana sy fianarana ny agri biologique bebe ny olona mitaraina eto aminay amin'izao